Mbola janona amin'izay resaka politika izay ihany isika resaka manodidina ny fifidianana. Anisan'ny efa nanamarina ny anarany tao anatin'ny listry ny mpifidy teo amin'ny fokontany Tsimbazaza ny filoham-pirenena teo aloha Hery Rajaonarimampianina nandritra ity fotoana ity ihany koa no nanaovany antsoavy sy nanentana ny malagasy rehetra mba hitsirika ny anarany ao anatin'izany listry mpifidianana izany. Dia avy nanamarina zany a, nanamarina ny anarako tao amin'ny listry mpifidianana dia tany amin'ny fokontany teo Mazava ho azy koa fa nanamarina ny anaran'ny vady ao anatin'ny listry mpifidianana. Dia hita zany fa dia misaotra ara-dalàna ao anatin'ny listra izay vady. Fa hita fa dia mba te hampita hafatra ho an'ny vahoaka malagasy mba hanamarina ny anarany ao anatin'ny listry mpifidianana. Zay no antoka voalohany azahoana manatanteraka ny fifidianana satria na dia anao an'izay adidy izay azy ianao a, efa tsy ao anatin'ny listry mpifidianana ianao a, dia diso fanaterahana fotsiny. Dia miantso ny vahoaka malagasy manatanteraka izany ary miantso manokana ireo namana mpikatroka rehetra ao amin'ny HVM mba anaova indrindra raha mihitsy a ny fanamarinana ny anarana izy ireo tsy raray avy, ny anaranareo tsy raray avy a ao anatin'ny listry mpifidianana izay tokony tsy raray avy.